'Cause I am yours and you are mine. 'Cause I am yours, you are mine. You are mine. Hoampitomboana amintsika rehetra ane ny fahasoavan'Andriamanitra raitsika sy Jesosy Kristy Tompo ary ny fampiraisana ao amin'ny fanahy masina. Teny Filaritso sy Tsodrano izay nindramina tamin'ny mpanompon'Andriamanitra ny apôstôly Paul rehefa nitsodrano ny fiangonana maro samihafa tany Azia sy manerana an'izao tontolo izao tamin'izany fotoana izany. Izany hoe ny fahasoavan'Andriamanitra pasteur izay ilaina mitombo isan'andro isan'andro satria tena fahombiazana amin'izao vanim-potoana iainantsika izao dia miankina amin'ilay zavatra ao anatinao. Ilay ao anatinao no mitombo, ilay fahasoavana ao anatinao no mitombo, ilay fitahiana ao anatinao no mitombo dia mamokatra avy ety ivelany izany rehetra izany. Ary izany indrindra no mahatonga anay hirarisoantsika amin'ity ora sy fotoana ity. Dia arabaina ihany koa moa zany ianao pasteur Randriary Malala Ertina Davidson tonga sondray eto amin'ity fahitalavitra amin'ity TV ity. Manona fidana tomponao pasteur Tofo dia miarahaba antsika menakavy ampitsikitsikiana tompoko ato atokantrano ato mirary rasanatry marary ianao hositrany ianao raha ao anatina zavatra manahirana dia izao fandarana izao ane amin'ny courage ianao ahafahanao mitraka. Ny zavatra ho ataona eto moriavana dia ny bakiony tompo araka ny tenin'ny soratra masina manao hoe fa hotoriana amin'izao tontolo izao ny filazantsara ny famonjena hovavolombelona amin'ny firenena rehetra dia vao tonga ny farany. Tsy ho sanatria akory natao hiampangananao ny teny izay toriana eto fa natao kosa mba handraisanao ny izay lalan'ny fahamarinana izay ary manoro antsika ilay tena lalana ho any amin'ny fiainana mandrakizay be deaibe ny olona mitory ny lanitra pasteur Ertina mba hatongavan'ny olona any an-danitra. Misy ihany koa ny olona mitory momba ny elo mba hatongavan'ny olona any an-danitra. Misy ny olona mitory momba ny mpanompon'Andriamanitra mitory ny afo be mba hatongavan'ny olona any an-danitra. Misy mitory ny tenin'Andriamanitra makasika ny lalàna sy ny zavatra maro samihafa rehetra mba hatongavana any an-danitra daholo ny tanjon'ireny mpanompon'Andriamanitra. Misy mitory bibidia, misy mitory bibidia mba hatonga ny olona ho any an-danitra avokoa. Fa ao anatin'ity fandarana manokana ity izay nampitoraina ny lohateny manao hoe atanjao mivavaka raiso ny hery andao andiaingana andao dia lavitra ny dikan'izay lavitra zay dia toerana illimité zany hoe tsy misy fitsarany fa any amin'ny fiainana mandrakizay ihany koa mitanjona ao anatin'izay. Mazava ho azy moa zany fa ny olona kely hery tahaka an'ilay vediny adala dia tsy ho tonga any an-danitra mihitsy. Noho izany indrindra pasteur Ertina mahatonga antsika hoe mitory ny fahamarinan'ny tenin'Andriamanitra tahaka an'izany. Misy ihany koa ny ao anatin'ity fandaran'ity dia mitory mandrakarivotsika ny lalam-pitahiana mba hatongavan'ny olona ihany koa ho any an-danitra satria tsika dia mahalala tsara fa ny olona voata no afaka andovan'ny lanitra sy ny fiainana mandrakizay izany. Dia tsara ny manatsidika antsika moa izany fahamarinana ara-baiboly zany. Manasa antsika ary aloha ato amin'ny tokantrano ato ny tenako hiaraka hivavaka amin'izao fotoana izao. Vavaka antsika tompoko. Ry Tompo Andriamanitro rainay tsara indrindra izay any an-danitra. Andriamanitra avo indrindra ianao satria dia ny lanitra tokoa no fiandriananao ary ety ambony tany ny fitoeran-tongotrao. Any atsimo ianao nefa any amin'ny farany avaratra ihany koa. Any amin'ny faritra tsy nanana indrindra ianao nefa tazana ny andrefana ihany koa. Izany hoe manerana amin'izao rehetrarehetra izao dia rakotro an'izany atao hoe voninahitra sy ny fahalehibiazanao zany. Tsy misy ny toanao ary tsy misy ny tahaka anao fa Andriamanitra ianao. Ny lohalika rehetra dia mandohalika eo anatrehanao. Ny zava-misy rehetra dia mandohalika eo anatrehanao satria ianao no tompony fahefana, ianao no tompony hery. Ankehitriny tompo raha hianatra ny fahamarinan'ny teninao izahay dia mangataka ao Andriamanitra mba anoloranao saina ny mpanomponao
ao anatin'ity fanambarana ity mitenena tompo ho amin'ny olona tahina Andriamanitra dia mitenena amin'ireny olon'ireny ho amin'ireo olona zay ao anaty fahasairana lalàna dia mitenena amin'izy ireny ho an'ireto olona any anatin'ny fonja na any anatin'ny hôpitaly na ao anatin'ny fanaintainana mafy eo ambony fandriana eo dia mitenena ihany koa amin'izy ireny misy zavatra azonao atao daholo amin'ny sokajin'olona rehetra Andriamanitra ho amin'ny mpitondra fivavahana dia mitenena amin'izy ireny ho amin'ireo mpanao politika dia mitenena amin'izy ireny ho amin'ireo sarababem-bahoaka isan-tsokajiny dia mitenena tompo amin'ny alalan'ny mpanomponao ambara hoeto ny sitraponao sy ny fahamarinanao fa vonona hitory izay anambarana zany amin'ny anaran'i Jesosy Kristy misaotra indrindra tompo amen. Amaky andalan-tsotra masina anankiray ny tenako pasteur ato amin'ny Genesis toko 7:20 no ovaka itsika dia toy izao nivaka ny teny amin'ny anaran'i Jesosy ny andininy fa 1:20 ary hoy Isaka tamin'i Jakoba mba manatona kely hoe hitsapako anao anaka ahafantarako na Esau zanako tokoa ianao na tsy ary izy dia nitsapa azy ka nanao hoe ny feo dia feon'ny Jakoba fantanany dia tanany Esau ary tsy nahafantatra azy izy satria volohina tahaka ny tanany Esau rahalahy ny tanany dia notsofon'ny rano izy ary hoy izy ianao tokoa moa no Esau zanako dia hoy izy izaho no izy ary koa Isaka ary soa taminao ko ary zato azany zanako inanako mba hitsofany fanahako rano anao ary dia narosony teo anoloany ka dia nihinana izy ary nitorano divay izy dia nisotro ary hoy Isaka rainy taminy mba manatona kely ka mandroa anaka dia nanatony izy ka nanoroka azy ary Isaka nandre ny fofony fitafiny dia nitsodro anazy ka nanao hoe ny fofony zanako dia tahaka ny fofony saza notahin'i Jehova ary anomezan'Andriamanitra anao aneny andony lanitra sy ny tsiron'ny tany sy ary ny vary sy ny ranom-boloboka betsaka hanompo anao aneny firenena maro ary akohoka eo anatrehanao ny firenena samihafa ko tompony ny rahalahinao ane anao ary koa akohoka eo anatrehanao ny zanaka ny reninao ko vaozina ane zay rehetra manozina anao ary ho asoavina ane izay manisy soa ho anao pasteur Ertina. Ia zava-dehibe zay pasteur Tova misaotra anao ny amivaky teny sy ty tantara mahafinaritra be ity tsika amin'ny rahalahy moa zany zao dia mbola miresaka foana ny hoe raiso ny hery atanjao ny vavaka andao andeha aingana ary andao andeha lavitra misy tenin'Andriamanitra anankiray zay pasteur milaza manao hoe tsika tsy mitolona amin'ny nofo aman-draha fa mitolona amin'ny fanahy ratsy eny amin'ny rivotra mitolona amin'ny mpanjaka an'izao fahamaizinana izao dia amin'ny fanahy ratsy eny amin'ny rivotra misy zavatra zay tsy ahafahan'ny olona mandingana mihitsy pasteur Tova misy zavatra tsy ahafahan'ny olona mihoatra mihitsy ka na mampiasa inona izy na mampiasa inona na ahoana heriny ampiasainy dia mahatsapa izy hoe tsy voadingany mihitsy io zavatra anankiray io be da be io olona mihazakazaka rehetrarehetra hitanao samaraina isan'andro mivoaka miditra miaina atsimo miaina avaratra mety tsy nanan'io dia olona tianao dingana daholo tianao dingana amin'ny fiainana daholo fa misy zavatra zay tsy vitan'ny olona mihitsy pasteur mandingana azy misy karazan'olona tena manana diplôma satria mieritreritra izy fa rehefa tena manana diplôma tsy maintsy tafavoaka dia idina ny zavatra natao ny pasteur izy nanana diplôma izy malala olona ambony dia nanomboka nampiasa olona ambony izy hoe ity mba misy 20 millions ity misy 50 millions mba ampidiro amina toerana ohatry zao mpiasa mpanjakana mba ampidiro ohatry zao amina mety mpitandro ny filaminana ohatra le vola nalefa ny 80 millions fa tia azo nyity toerana ity ho tafiditra mpianatra ohatry zao ho tafiditra ho amina toeram-piasa mpanjakana ohatry zao nalefa 50 millions ny diplôma nananana mifanaraka amin'le zavatra takiny fa mahagaga pasteur tsy voasurmonteny mihitsy tao anatina 5 taona dia niodikodina fotsiny dia ny indra mbola tatsy atafavoaka misy olona mampanantena
tena tafavoaka mihitsy anao fa tiany olona ambony mihitsy ene ivadiny ianina mihitsy ange mapiditra anao hoe misy toerana malalaka mihitsy fa efa tena tafiditra ianao a erinao tsy maintsy tafiditra ianao fa ianina directeurny ministère zao mihitsy mapiditra anao izy mihitsy manisy sonian'io zay efa ny telefoninazy alao ataoko main libre mihitsy tsy voadinga ny pasteur tsy voadinga 10 taona nitokodina fotsiny misy an'reto olo reto mikarakara taratasy amin'ny tribunal ary hitan'izao fa tena misy rariny tokony ho azy marina tokony ho azy ny taratasy ara-dalàna ndretraretra tokony ara-dalàna ny olona ambony fatany ary mpikarakara tena mikarakara manohana azy daholo hatramin'ny lehibe indrindra aza ny hoe veriny lehibe amin'ny tribunal efa nytena hoe sy tafavoaka io hoe alao fa resako niana fa minianana ny dossier anao io hoe milamy fa ataontsika herinandro dia tafavoaka fa mandraky ty ny androany 3 taona sy tapany miodikodiny ary tsy voadingany io raharaha io tsy voadingany misy fotoana izy tena ministra zao no miresaka aminy hoe aloha fa sitsika sy alahany mpinamany taoko tafavoaka ala fa amin'ny herinandro ambony alamitsika io fa hosiniavo koa dia alako fa ale alao ataovy aloha reto procédure reto manaraka n'inyle procédure iny izy tapitra ny herinandro ambony mialo amin'ny toeran'le ministre tena variny izy pasteur hoe fa maninona ilay olona rehetrarehetra tany ambanimbany rehetrarehetra miakatra grade daholo miakatra grade tolotolo fa izy ohatran'ny olona akaikikaiky eo ary tena hita hoe tokony manana andrariny izy tsy mety misongotra grade zany ireo olona ambanimbany grade retiny izy efa midepasy azy daholo lasa efa manana kitakitana dolidoly izy mbola mijanona eo am'le bokotra ananany eo mametra-pantanina mihintsy izy hoe fa ahoana fa maninona fa ahoana nefa dia mba tena miezaka amin'ny zavatra rehetrarehetra pasteur tsotra be le antony satria ianao mandeha amin'ny herinao mandeha amin'ny tanjakao mandeha amin'ny fahaizanao ary raikitra am'izay ny eo ampiasana raikitra am'izay ndratsaka ampiasana nareo a mba mihetsikatsenareo mavoanareo ange miatoko loatra fivavahanareo e mavoanareo ne marina loatra e mavoanareo ne tsy mba mihetsiketsika ny olona mananona ianina zao a mikarakara vatana izy ary zany mahatonga azy tonga dia miakatra ary misy olona tena mahay ary iny dia ohatrany hoe ianao le mandeha amin'ny famarinana ianao le mpivavaka ohatrany miahaka dia ohatrany mampalahelo tena ohatra mieritreritra nefa maninona tokoa e tena ohatrany hoe tonga eo amoron'ny pont izy eo amoron'ny tetezana fa tsy mety tonga tsy tafa-depasy an'io tetezana io mihitsy pasteur eo anoloan'le pont izy fa izy tsy tafadingana mihitsy ary eny mihitsy fa maninona tsy tafadingana ity fampianarantsika amin'ny raha ty pasteur tofo dia ampianatra an'reto olo reto hoe odinganitsika io odinganitsika io fa tsy amin'ny alalan'ny volana ananao tsy amin'ny alalan'ny fahafantaranao olona fefa nampiasan'izany anao fa tsy naomby tsy amin'ny alalan'ny herinao sy nitanjaka sy ny diplôme anao fa amin'ny alalan'ny force avy any an-danitra hery avy any an-danitra ny fomban'andriamanitra anao manokana izay naverimberitsika teto foana zay pasteur manao hoe ianao no mila miova tsy le zavatra eo anoloanao no ovaitsika tsy zay fotsiny tsy le problème anao no ovaina tsy le aretina no ovaina tsy le aretin-janakao fotsiny no ovaina fa ianao mihitsy mila matanjaka dia misurmonter mandingana hanyo zavatra tsy voadinganao hatramin'izay io dia ianao no mila matanjaka ianao no mila ovaina ianao no transformen'andriamanitra dia havita zavatra zay tsy vitanao hatramin'izay so dia manakambara aloha ianao pasteur tofo mialohan'ny idirako amin'ity fanazavana mazava be zay fanazavana zay hoe ianao no mila ovaina fa misy olona mety tsy mahazo an'izay teny zay pasteur hoe fa maninona no ovaina raha miresaka aloha zany tsika eo amin'ny ataoko hoe tontolony hoantsika mpivavaka mihitsy dia ifanoazavatsika teto hoe raha iolonay tanjaky ny ara-panahinao amin'izao fotoana zao io no eritreretinao andinganana n'lay manda eo anoloanao hiatrianao n'lay problème eo anoloanao dia tsy afaka ny andinganan'io ianao fa tsy maintsy miakatra somary ambonimbony kokoa no ny toejava misy amin'izao fotoana zao ianao mba hahafahanao mandingana n'zay
zay sakana zay raha manatsidika kely tsika ny famotinana ny lesona omaly ny tantaran'ny Petera. I Petera de nanaraka an' Jesosy nandritra ny 3 taona sy tapany, nafanafo, tena nafanafo, ary tena nisan'ny apôstôly sary-piaro tamin'izany atao hoe fiangonan'Andriamanitra sy Jesosy Kristy tompo zany mihitsy. Fa zao zavatra nahavarena, i Petera tsy de naharoka devoly loatra. I Petera anisan'ny olona manana fahasahina kanefa anisan'ny olona kanosa ihany koa tamin'izany fotoana zany. Ary rehefa nomboana tamin'ny azo fijaliana za Jesosy zany hoe notsaraina Jesosy de nolaviny Petera mihitsy hoe aha tsy fantatro zany fa aza mba mifanendrika nitsy kely azafady fa Jesosy nareo zany tsy fantatro za raha vany Galiliko ahoana no endrikendrehanareo am'izany Jesosy tsy fantatro zany. Zany hoe nisy fandavana an'ity Jesosy ty mihitsy tao anatin'ny Petera. Fa izy kosa nefa zany nampiavaka azy de zao, na de teo azy zay fandavana zay, na de teo azy zay fahalemeny zay, dia nisisika tao am' Jesosy foana izy, nanana fisisihana sy etaeta, ary le etaeta tao anatiny tsy etaeta mijanona am' zavatra efa fantany, na etaeta mijanona amin'io maha-Petera mafana fo fotsiny tsy misy ninnin'io, fa hoe ahoana ny fomba iakarana ambonimbony kokoa. De fantany tsara le fahamarinan'ny tenin'Andriamanitra hoe rehefa hiakatra any an-danitra ozy Jesosy de andatsaka ny fanay masina, ary de nareo no mandray an'izany voalohany. Fa noraisiny zany ataoko hoe hery zany pasteur, ary io no nafahany nandiaingana sy nandeha lavitra, nanomboka tamin'ny latsahan'la herin'Andriamanitra sy le vavaka matanjaka tao amin'ny efitrano ambony rihana ao zany bokin'ny Asan'ny Apôstôly. Jesosy na mipetratra za miala eto aza mietsika Jerosalema mandra-panafina ny heranareo avy amin'ny avy. De nisy vavaka lehibe firaisan-tsaina nataon'ireo apôstôly sy ny mpianatra tao, nanomboka nidina am'izay lay tanjaka ara-panahy tao anatin'ireo apôstôly reo fa miteny aminao pasteur ty be dehibe ny zavatra tsy vita teto ambonin'ity tany ty hatramin'izay tsy natao tamin'ny andron'i Jesosy fony izy teto ambonin'ny tany, fa nataon'ny apôstôly Petera sy ny namany zany. Ny tiako lazaina de hoe misy amintsika tokoa am'izao fotoana zao ao anatin'ilay hafanam-po, fitiavana an'Andriamanitra, fitiavana mpanompon'Andriamanitra, fitiavana an'le fiangonanao. Hoe tena tiako ny fiangonana, tato ny nifoazako, za tena converti tato, za afa natao batisa tato, tena mpanompon'Andriamanitra tato, tsara zany. Fa refeso azy ireo fo jereo tsara le hoe manahoana ny ahavon'lay ara-pananao am'izao fotoana zao. Fa raha somary efa nanomboka niemotra tsika, nanomboka efa somary nangatsitsikitsika, nanomboka somary nisy zavatra niala lay fahasoavan'Andriamanitra tao anatinao, de tsy ho tafadingana mihitsy, tsy ho tafadingana mihitsy io sakana zay mahazo antsika io tsika raha lasiana bavy malala. Ary zany no ilanan'ny fampianarana tahaka an'izao satria mpanompon'Andriamanitra maro pasteur no mahalala ny misy fahamarinana be lehibe fantany hoe reto ny fahamarinana ara-baiboly teny toko sy andininy, fantany marina fizy reraka, fantany hoe zao ny marina, fa izy tena lasa kamo mivavaka. Be lehibe ny zavatra fahamarinana ampianarina azy, fa am'izao fotoana zao lasa tsy mazoto na de ho any am-piangonana aza satria misy antony maromaro fambafao eto am'ty zao tontolo zao ty, sainy anatin'ny toeram-pivavahana maro isan-karazany. Tombo ty fantarany ty hanangana anao ndray amelona hoe ahoana ny fomba anarenana anao, ny fahamarinana zay tazominao, fa ny fomba anarenana le fiainam-panahtsika afahatsika mihoatra io sakana zay mahazo antsika io, satria ny zavatra tsapa be dehibe ny kristianina sy ny mpanompon'Andriamanitra idonana problème tsy ampoizina am'izao vanim-potoana zao. Be dehibe ny mpanompon'Andriamanitra zao izy averina hoe tsy nieritreritra hoe ty problème ty ve de tokony ho sa zany efa za mba manompo an'Andriamanitra, nahoana ary any no ento mitompo am'izao lalana zao, ndraindray tsy mitompo tsony no mitondra am'le izy am'le lalana, fa le hoe mitompona foana le teny soratra masina any amin'ny jauna fahatelo andiny faharoa hoe mangataka ary rahalaozy mba ho ambinina sy ho salama amin'ny zavatra rehetra ny ianao, mitahaka ny anambinana ny fanahinao ihany, zany hoe le fanambinana amin'ny lafiny rehetra de miankina be dehibe amin'ilay fanambinana ny ara-panahy na eo amin'ny tantaran'ny baiboly ray manontolo de mifampiankina foana ny hoe fitahina ara-panahy sy ny lafiny ara-materiel pasteur ertina. Ia amafisitsika foana ny pasteur atovy no hoe tsika mila mandingana ny olana ary mandingana ny fahavarinao. Ny zavatra resantsika amin'ny rahalahy eto ary tsindrina foana hoe matotsika amin'ny resaka fitahina amin'ny lafiny rehetrarehetra, fandraisena
rehefa elany anao ny ela ka ela koa ny adinao io horeraka ihany le olona pasteur to ary rehefa ela io adinao tsy ho tonga any an-danitra ianao rehefa ela io adinao io tsy maintsy anipigan ianao za tsy hivavaka tsony nafantatra zany marina nafantatra raha marina ary tadidio fa tena be da be olona miverin-dalana tsy hoe tratra mifakam-panahy fa mafy loatra ny adiny ela loatra ny adiny de vizany izy reraka izy any am-pandehanana de normal izy pasteur atovy raha miverin-dalana ka niatony resantsika zany fitahina fahasoavana valim-bavaka fandrasena zany de le lalana mizotra ho any an-danitra marina pasteur raha iverenana zao ty tantarany Jakoba ity i Jakoba sy Isaka ray moa zany izy io pasteur ny fandehany ty tantara ty de ohatrohatran'izao Isaka de nanany zanaka anakiroa Esau sy Jakoba rehefa ho faty Isaka de ny fanaon'ny ray aman-dreny tsy maintsy hitsodrano ny zanany ary de lazaiko aminao pasteur fa nidika an'leo hitsodrano de tontolo ara-panahy zany azavaiko tsara nitsodrano de tsy resaka raha matériel fa nitsodrano de resaka spirituel nitsodrano tsy resaka diplôme nitsodrano tsy resaka vola fa nitsodrano resaka ara-panahy resaka ara-panahy ary rehefa ho faty Isaka zareo moa tena nilona tao anatin'ny tontolo ara-panahy de fantatry Isaka tsara mihitsy hoe ilay fitahinana ananany ilay fahasoavana nananany ilay naomena ny taranany ary ny zavatra nomeny Isaka reo zananyreo lovana velany ho an'ny zanany de eo ihany no hoe trano be eo ihany no hoe omby be dia be eo ny hoe ondry be da be sy vola amin'ny karena fa niraisiny Isaka ho zavatra tena lehibe sy goavana de ny hoe lay tsodrano lehibe lavitra noho ny ara-materialy lay tsodrano zany hoe lay tontolo ara-panahy lehibe lavitra ka rehefa ho faty Isaka de zao tsy maintsy omena ny zanany ilay tsodrano de normal moa zany tokony Esau nahazo azy tsy de idirantsika lalina le tantaran'izy roa lahy fa rehefa tena zoina ty tantara ity de Jakoba lay zandry nahazo an'le tsodrano ary io le tsodrano io tena ny fandrombahan'izy roa lahy mihitsy hoe iza ny azo azy tsika roa lahy Esau le zokony lahy matosa i Jakoba ny azo azy tena fantatry izy roa lahy mihitsy ilay resaka tontolo ara-panahy lay hoe dimension ara-panahy lay hoe avo ara-panahy hoe zay mahazo an'io no tafavoaka tsy ny fandrombahany zareo ny trano mariana tsara fa Isaka rainy de voasoratra ao anatin'ny baiboly hoe mpanjato be raha lehilahy nanakarena de nanakarena ary tonga mpanjato be raha lehilahy nanakarena zany hoe olona multimilliardaire raha am'izao vanim-potoana iainantsika izao fa tsy nisy resaka fizarana lova teo tsisy resaka ady tany teo na hoe niditra tribunal ny Esau nitory any Jakoba na i Jakoba ono nampiakatra apelina tsisy resaka an'izay eo fa tany amin'ilay tontolo ara-panahy mihitsy io le fandritahany maraka ny teny hoe pasteur tsy ny fandrombahana ny trano tsy ny fandrombahana izy roa lahy ny tany tsy ny fandrombahana ny vola tsy ny fandrombahana zareo ny omby tsy ny fandrombahana le arena be any Jakoba fa ny zavatra ny fandrombahana izy roa lahy le arena be ny Isaka de le arena azo le arena be ny Isaka tsy ny fandrombahana ireo tsy ny fandrombahana izy roa lahy fa ny zavatra ny fandrombahana de le tontolo ara-panahy ilay tsodrano izay no mifandrombahana satria nahalala izy pasteur efa fantatra tamin'izany ange izay mahazo an'io lay tontolo ara-panahy io ilay dimension ara-panahy io ilay ino izy ty avo ara-panahy io no lasa lavitra amin'ny fiainana io no afaka misurmonter mandingana zavatra be da be amin'ny fiainana noho izany de io no mifandrombahan'izy roa lahy atao zy aza hotsika an'io kanjo moa Jakoba nazo an'le izy inona tokoa pasteur ny toy any tantara rehefa terina dinianao ny toy any tantara dia raha mamaky tsika manomboka temy Genesis toko 7
vovoray an'ny Jakoba nge le tsodrano de lasa am'izay izy nandositra de hitina nataony izy nandeha nandositra iny lasa izy nanompo anaty hoe Labana niasa tao amin'ny Labana izy de ny afarany moa lasa nanambadiny zanaky Labana tao ihany koa ngarainy tsisy vola tena ampelantaniny tsy nitondra reny izy tsy hoe ny batainy ny omby amanondrony de hoe lasako ny fananako zavatra anankiray ihany ny azony de le hery ara-panahy force spirituelle izay ihany no azony Jakoba le tsodrano ray aman-dreniny autorité avy any amin'ny dadany ara-panahy de lasa izy niasa tamin'ny olona io rehefa niasa tao izy nandritry ny taona vitsivitsy maromaro de nifanaraka tamin'ny patron io zay satria zao nafinaritra rehefa niasa tao izy tao anatin'ny fotoana foimonja fotoana foimonja de lasa nitombo be ny arenan'le notahiny Labana le rafozany moa zany le patron lasa nandroso be le orinasa de nifampiresaky Labana sy ny vadiny any an-trano amin'ny alina rehefa nandinika ao izy ry madama de zao ty Jakoba ty mihitsy no mitondra fitahina ho atsika hatram'izay natongavany izy le zalahy tato amintsika tato tena nandroso be mihitsy ny orinasa atsika nandroso be ka de tena ileranga io tena misy fahasoavana manokana mihitsy io pastera mariako fa rehefa mitombo zay dimension spirituelle zay mo filazantsika azy na le avo ara-panahany le olona izay lay zava-panahana an'izay refy ara-panahy zay de lasa mavita zavatra goavana izy eo amin'ny toerana zay misy azy de misy fahasoavana misy fanambinana misy fitahina manenjika azy tsy izy tsony no mirotoroto tsy izy tsony no mirotoroto hoe hitady asatsy hitady aninato hitady vahaolana ry hitady chauffeur ry hitady tomobile ry etiko ametrika tsy izy tsony fa lasa le asany reny manomboka mitady azy voasitona mihitsy le fahasoavana manodidina azy ao azonao zany tsy maintsy zay no mitranga ary zay no mitranga tamin'ny Jakoba teto vo niditra tao amin'le fianakaviana izy vo niasa tao de vakivava mihitsy reo olona patron mipetrany reo rafozan'reo hoe hatram'izay mipetrany ty lela ty tato amitsika tena ohatrany niazakazaka be mihitsy ny fiainatsika tena mety be ny fiainatsika alao atao zay hitazonana an'io alao atao zay hitazonana an'io fa tena ohatrany misy fanambinana be io indray andro am'izay ry Jakoba tonga saina koa Jakoba de niresaka tamin'ny patron zaho izy hatram'izay firy taona niasako tato aminareo tsy nomenareo karamana ny ariary avelao am'izay andeha ody any am'ray koa ade tsy nanaiky le fianakaviana rehefa nandiniky zay rangaty io izy de zao hitanay fa avy aminao no hitahiny Jehovanay avy aminao ry Jakoba ka zao mijanona ihany anao fa alao ataotsika izy hifanarahana amin'ny karama inona raha ny karamanao de natao teo fifanarahana de nifanarahana tam'izany eo vakiko vetivety pasteur eo amin'ny andiny fefatra amby telopolo so azonao vakiny Genesis toko fa telopolo andiny fa efatra amby telopolo andininy fa efatra amby telopolo ary o Labana eny aoko ao araka ny teninao ary dia navahany tamin'izany andro zany ny osy lasa tika sy sada ary izay osy vavy rehetra mara sada de izay rehetra nisy fotsy ary ny mainty rehetra teo amin'ny ondro de natolony teo an-tanany zanany lahy ireny ary nasiny lalaka telona teo anelanelany sy Jakoba ary Jakoba niandry ny ondry amanosy ny Labana sisa zay eo amin'ny andininy faharoa amby telopolo angataka mba vakina pasteur ny andininy faharoa amby telopolo andeha hitety ny ondry amanosinao rehetra aho anio ka navaka ny mara sy ny sada rehetra ary ny mainty rehetra eo amin'ny ondry ary ny sada sy ny mara eo amin'ny osy koa ireny no karamako jerenao mifanaraka am'izay zany izy mianaka teo de hoe le mara sada eo amin'ny ino izy ty eo amin'ny osy sy ny mainty eo amin'ny ondry zay no karamako izy Jakoba zay le nifanarana izy mianaka nefa reo vitsikely zany de zao ny nahagaga ry pasteur de natokana zany hoe reto zany ny an'ny Labana reto ny an'ny Jakoba de mitoy ny fifanarana mitoy ny asa ny nahavarina am'izay raha mamaky ny toy ny tantara io ianao
nanomboka tao arinany fifanarana io de niteraka mara sada maity daholo am'izay ny ondry amanosy rehetra lasa hoe zay ondroondry matanjaka sy osy matanjaka de lasa mara sada mainty mara sada zay teraka ka zay matanjaka rehetra zay tsara rehetrarehetra de reny fa mipotsaka avy any de mivadika mara sada mainty tena varina mihitsy le rafozany hoe fa ahoana mihitsy ary tirangaty fa am'izay ny fanarahana hoe reto ny karamany de zay ondry tsaratsara rehetrarehetra zay matanjatanjaka rehetrarehetra zay osy matanjatanjaka lasa n'le rangaty daholo inona mo secret an Jakoba pasteur ny secret an Jakoba na tonga an'ireo zavatra rehetrarehetra reo nitranga teo aminy lasa nahavory arena vetivety izy de lasa nanakarembe vava vetivetiky Jakoba tsotra be le secret-ny tsy niainga tamin'ny diplôme izy tsy niainga tamin'ny fahalalana olona tsy niainga tamin'ny heriny sy ny tanjakany fa niainga tamin'le ositra niainga tamin'le tsodrano niainga tamin'le re fiara-panahy izay nomen'ny rainy azy de in'le hery ara-panahy zay noraisiny iny no nisitona fahasoavana be dabe am'izay nitsofoka tao aminy na tonga azy navita dingana goavana pasteur Tofo zany hoe raha mafisina kely izy de hoe ny point de départ na ny teboka ny aingan'ny Jakoba de tsy niainga tamin'ny fandovana ny Isaka fa niainga tamin'le tsodrano tao amin'ny Abrahama ny pita tao amin'ny Isaka de in'le tsodrano sy le ositra lay re fiara-panagoavana iny iraram-panagoavana iny iny no nifindra tao amin'ny Jakoba ary rehefa niainga tamin'ny alalan'izay Jakoba tsy te alalan'zay zavatra nitranga tany izy aloha na azo lova izy na tsy azo lova tsy te alalazany izy hoe nalasan'ny ralahany daholo fantany le teny soratra masina hoe ampoanao ny fahasoavako zany hoe le fahasoavan'Andriamanitra tao anatin'ny tao pasteur no teboka ny aingan'ity Jakoba ty ary de hitantsika tsara ny afaran'ny tantara fa tena goavana be jero tsara i Jakoba teo aloha de Jakoba mpamingana sady Jakoba mpambitaka Jakoba azo verina hoe olona tsotra fa tao arinany nandraisany an'ilay hery sy lay ositra sy lay tsodrano avy amin'ny Isaka de nisy karazana fanavozana na transformation totale mihitsy tao amin'ity Jakoba ty ary izay fanavozana lehibe teo amin'izay no nitondra fandraisana sy fombiazana ho azy tamin'ny lafimpenany rehetrarehetra satria raha mitovy am'le poziny teo aloha ihany izy le fiainany teo aloha ihany ny poziny ivelany aloha inona fa tsy de hoe misy fiovana firy fa ny poziny ihany fa lay zavatra tao anatiny tamin'ny alalan'lay tsodrano zay tonga no nanomboka nanovany Jakoba ary zany eny pasteur ety misy karazan'olona ny tena hoe mieritreritra ny tenany hoe ahoana raha ny fomba iovany ty fiainako ty andinganako ny toe-javatra mitranga eo amin'ny fiainako ty tena hoe ao anatina fahaverezakevitra lalina de lalina mihitsy ary misy eo mbavahoana famoiza-po mihitsy aza am'izao fotoana zao satria tsy fantanytsony ny andinganana io sakana zay mahazo efa nataony daholo ny ezaka rehetra matona efa natao nampiasaina daholo ny fanafody tena matanjaka natao daholo ny fahalalana olona ny ansasany efa tapitra namidy mba amin'ny tany razana azy mba hiavotana fa tsy siovana mihitsy de zavatra nitranga tamin'ny andron'ny Jakoba zany fa i Jakoba tena nanana fahatakarana nanana faranita-tsaina nanana fahalalana tao anatiny hoe zao ihany naomby dadabe Abrahama tamin'ny alalany tsodrano tamin'ny alalana herin'Andriamanitra tao anatiny naomby Isaka raiko ary ataoko zay azahoana ny fahasoavana io ahoana ny fomba azahoako ny fahasoavana io satria marihana foana pasteur hoe ny atao hoe olona tahin'Andriamanitra de tsy le zavatra hitan'ny maso loatra aloha fa le ao anatinao mihitsy zany hoe tahin'Andriamanitra ianao de rehefa tahin'Andriamanitra ianao mitondra fitahina ho an'ny manodidina anao mitondra fiovana ho an'ny manodidina anao taditsika tsara ny tantaran'i Josefa eo akaikeo ihany tantaran'i Josefa i Josefa ane na de teo aza ny fitaka be babanazy anazy fakapanahy de efa tao anaty fahasoavana sy le fanambinana de jereo tsara fa i Josefa niakatra teo amin'ny toerany maha prime ministre azy tanapolo ane Josefa hitany hoe ty ivelany tanapolo fa tao anatiny tao goavana be mihitsy nisy zavatra tao anatiny tao ary na de ifaroam-panjakany Egypta de resy lahatra
fa ity lehilahy manana fahasoavana sy fitahiny ity no anova ny tontolo eto Egypte ray manontolo hatrany amin'ny tany Kanana sy zao tontolo zao vokatra le hoe fahasoavana tao anaty to zany ary zany ry havana no ilaina le hoe ikolokolona le zavatra misy ao anatsika le fahasoavana misy ao anatsika tsy avela ho faty mihitsy le izy fa mila hatanjahana zay anananao de mila tanjahana zay zavatra efa mba ao anatinao de mila tanjahana de fandresantsika lavabe teto mitarana tantara sadaka sy mesakarabediny koa tena hoe nisy fotoana nakalain'ny olona izy telo mirahalahy reny fa vokatry la herin'Andriamanitra tao anatiny le fahasoavan'Andriamanitra tao anatiny nanovatra amin'ny bogadiny zany ny olona mafo de miova rehefa misy fahasoavana sy mitombo lay refy ara-panahy ao anatinao mitombo le refy ara-panahy ao anatinao ary ny zavatra mitranga moa pasteur mandinika atsika hoe mametraka fanontaniana zao ny olona hoe hovaina amin'ny fomba ahoana moa zao ny volazan'ny baiboly tompoko koa raha misy olona ao amin'ny Kristy Korintiana 4:5 dia olom-baovao izy efa lasa ny zavatra taloha indreo tonga vaovao ireo ny hevitra zany teny zany de zao le zavatra tany aloha rehetra de levina avokoa fa misy zava-baovao mitranga eo aminao zany hoe ny tena mpanompon'Andriamanitra anankiray zany le hoe nateraka ndray na le niova fo na hoe mandray le hoe conversion de misy fiovana lehibe fo saina vatana amin'ny lafiny rehetra mitafy ilay toetra surnaturel zany hoe manana natura hafa mihitsy pasteur misy natura hafa zany anie mampiaiky an'ireo mpanompon'Andriamanitra maro anatin'ny baiboly hoe nahoana ty mpanompon'Andriamanitra ty no mavita ny zavatra mihoatra noho ny lalàna ny natiora tsotra le izy satria manana natura hafa mihitsy izy raha mijery ny Jakoba teo zao tsika i Jakoba teo ne ka tsy Jakoba pokaty tsony ny fanarahana hoe zay ondro teraka rehetrarehetra ao mara sy ny sadary mainty le ondro marina ane ny ondro ny labanina ane pasteur tina 1% no miteraka an'izany raha atao zany ny kady tsotsotra 1% amin'ny ondro na manana ondro arivo izy 10 no miteraka an'izany fa rehefa nanao fanekena i Labana sy Jakoba de nietsika am'izay le fitahina sy le fahasoavana tao anatin'ny Jakoba de niany amin'ny 90% na 95% zany nivadika ny tsy vadika mihitsy ny famadika le tantara no lasa ny Jakoba zany hoe mamadika ny zavatra tsy hainao eritreretina mihitsy le fitahina sy le fahasoavana ao anatintsika ao rehefa tratratsika zay le hoe refy ara-panahy le dikana ara-panahy ambonimbony zay ary zany no mahatonga atsika tena tery mihitsy am'reto raha lasana bavy reto satria misy raha lasana bavy tena diso fanantenana be pasteur am'ty fivavahany ty tena leo mivavaka mihitsy le hoe izy anefa tsy efa nandramako fa atsika indray de mampianatra hoe zany zavatra tenenina aminao zany de zavatra azo iainana tsy tamin'ny tantara ny baiboly ihany fa azo iainana am'izao vanim-potoana iainantsika izao pasteur le izy misy karazan'olona latsako anao matetika tojon'ireny olona reny pasteur le pasteur ararotin'ny olona zay nalain'le olona ambony ohatry zao volanay 25 millions de milaza izy fampiditra na iasa de zao nefa ry pasteur zao izy mamono telefôna tsy mety mandray telefôna izy ohatrany tsy raha intsony zay nefa efa tena tany amin'ny telo taona lasa izy milaza nampiditra anay ivola io anefa ny volan'olona nindramo zao zay ry pasteur fa baraka injery ny olona nefa zao fiainanay sy ny sisa zao ihany lazako andreo olona reo aza miady amin'ny tsony aza miady amin'ny tsony fa azotsika takiny zany volo zany ao anatina tontolo ara-panahy azonao mila mandragery ara-panahy ianao ne tsy afaka iady amina olona ambony zany pasteur ary misy karazana olona nge fetsifetsen'ny olona sorokin'ny olona azonao ianao tsy afaka iady amina olona manana fahefanao fitsarana tsy afaka iady aminy ianao na de fa lasany ara ny volanao zavatra anankiray ihany misy Andriamanitra ao ary zay tsy voadinga anao tamin'ny fahalalana olona tsisy hevitra pasteur tsy maintsy amin'ny tontolo ara-panahy mandray hery ara-panahy ianao afahanao miady ao anatin'izany zavatra rehetrarehetra zany mety mitonginy olona kely ny taninao ny fanananao ny vadinao na lainy olona keliny
tsy hitanao zay fomba merenana an'io ao amin'andriamanitra ihany dia ianao no mila miakatra jerenao nge pasteur tovy raha mijery an'ity tantarany i Jakob ity tsika inona no nataony Jakob eo amin'ny Genesis 3:7 ary Jakob dia nakatsorakazo maro tamin'ny hazo popola maitso sy tamin'ny hazo lozy sy tamin'ny hazo platana ka nataony eo fandana ireny isehon'ny fotsy izay eo mitsorakazo ary ireny tsorakazo vaovofy ireny dia napetrany teo an'lohan'ny ondry amanosy teo anatin'ny tavon-drano dia teo amin'ny fisotron-drano izay nalehan'ny ondry amanosy isotro ka nikambana teo ny lasiny vavy raha avy isotro rano izy dia nikambana tandrifon'ny tsorakazo ny ondry amanosy ka niteraka sadika sy mara ary sada ary ny zanak'ondry navahan'ny Jakob ary ny ondry sisa dia nataony manarika ny sadika sy ny mainty rehetra teo amin'ny ondry amanosy ny Labana ary natokana izay ondry amanosy azy ka tsy navelany hiaroaro tamin'ny ondry amanosy ny Labana ary noviana nikambanan'ny ondry amanosy matanjaka dia naperaka Jakoba teo amin'ny tavon-drano teo anolohan'ny mason'ny ondry amanosy ireny tsorakazo ireny mba hikambanany eo anilan'ny tsorakazo ary raha osaosa kosa ny ondry amanosy dia tsy mba napetrany teo ireny ka dia ny osaosa ny any Labana fa ny matanjaka kosa no any Jakoba ka dia nitombo arena indrindra raha lehilahy ka nanana ondry amanosy betsaka sy andevovavy ary andevolahy ary raha meva sibrika jerenao lay hery ara-panahy zay nananany Jakoba izy tsy ny famaly mihitsy tamin'ny izy ty tamin'ny Labana patron tsy niady izy tsy ny famaly izy zay ataonao izy fa za manana lalana hafa mihitsy azonao dia nisy fotoana raha maka ny toeriny tantara io ianao dia nivadibadika mihitsy izy ty i Labana hoe andao ovaina kely ohatr'izao indray satria hitan'ny Labana hoe ohatrany lasan'ny Jakoba daholo zany rehetrarehetra zany dia nivadibadika teo kanefany arakaraka nivadibadian'ny Labana dia zay rehetrarehetra ny fanarahana teo Jakoba ihany ny lasa mandray an'le fitahin'Andriamanitra le tiako tenenina zany dia hoe ianao tsy voatery famaly amin'ny patron anao ianao tsy voatery famaly amin'ny havanao mety misy fianakavianao niadiny lovanao ary reo fianakavianao reo manakatao reo fianakavianareo malala olona ambony dia nalay daholo ny trano be anareo dia tsy nanana afa-tsy trano kely sisinareo ary dia tena na tsy ary vomafy ianao tsy voatery hiady any amin'ny tribonaly azonao satria raha hiady any ary ianao izy koa mahitahita ary ianao tsy ahita fandraisenany mihitsy nandresy kely ianao tamin'ny voalohany dia nahitahita izy dia izy indray nandresy tamin'ny fanoroany nampiakatra ianao izy nandresy tamin'ny fanotelony tsy hitanao tsony azo atao fa misy mbola azonao atao dia ny fampiakarana ny herinao ara-panahy pasteur zay sisany azonao atao ary entinao miady amin'ireo olona matanjaka ireo izay tsy resinao hatramin'izay dia ny hery ara-panahy fa ho hitanao ange pasteur zay nge voalaza amin'ny baiboly raha ry amin'ny Isaia 4 moa izy iny le hoe adanadanao ny vavahadinao izy any amin'ny 1 izy iny idirany eo amin'ny 1 izy ary idanadana mandrakariva ny vavahadinao tsy hirindrina izy na andro na alina hampidirana ny areniny firenena sy ny mpanjakany izay efa bobabo izay efa voababo ho ao aminao averiko indray mandeha pasteur ary idanadana mandrakariva ny vavahadinao tsy hirindrina izy na andro na alina hampidirana ny arenany firenena sy ny mpanjakany zay efa voababo anao zany hoe tsy ny herinao tsy ny tanjakao tsy ny fahalalanao olona manomboka eto fa le hery anananao ara-panahy dia isy zavatra ho ampidirina Andriamanitra mihitsy tsy tamin'ny fahaizanao sy ny fahalalanao fa Andriamanitra no ampiditra azy ao anatin'ny mandanao ao anatin'ny vavahadinao ao anatin'ny tokantranonao Andriamanitra mihitsy no andray andraikitra ampiditra n'ilay fitahin'Andriamanitra ao anatin'ny tokantranonao ao anatin'ny tokantranonao zany hoe misy hery mihitsy ao anatinao ao misintona ireo fahasoavana ireo ozy izy eo amin'ny andininy voalohany hoe mitsangana ozy miazava fa tonga ny fahazavanao ary ny voninahary Jehova efa miposaka aminao midikan'izany teny zany dia hoe
misy zavatra mila ovaina eo aminao matony olona anankiray tenenina hoe mitsangana de mipetraka izy zay nidikan'izay matony tenenina ny olona anankiray hoe miazava de misy aizina mamatotra azy ka tsy afahany mahita ny fahazavana de ny baiboly mihitsy no miteny manao miova ianao miazava ianao fa tonga ny fahazavanao raha ny marina aminao de tokony hiposahany voninahary Jehovah ianao hiposahany fahazavana ny fahazavan'Andriamanitra ianao araka io tenin'Andriamanitra vakitsika io fa maninona ny tsy tonga eo aminao zany satria mizara tian'Andriamanitra ovaina zay foana moa le hirahiraitsika ito pasteur manao hoe ny zavatra manodidina anao anie raha ny tena marina tsy de hoe mila ovaina maika fa refitsika no miova tsy tazanao azy reo afaka mandingana an'ireo afaka mandingana an'ireo ianao de pasenao reo ndraindray misy atao anaty tokantranoko misy karazana olona hoe marary daholo izy mianakavy de hoe ahoana ara ny fomba ialana amin'io karazana aretina io de enao mandreny ty fandarany ty no miova voalohany mihitsy aloha mampiakatra n'lay refy ara-panao anatinao fa ho hitanao fa ololevinao azy tsy hitanao zany reo rehefa miamazava rehefa miamatanjaka lay sery ara-pana ato anatsika ato voadepasinao reo vode zay le zavatra atao eto pasteur zany hoe lasa io manko le tenin'Andriamanitra hoe ny fitahiny Jehovah no mampanakarena ary tsy azon'ny fisasarana pina zany ozy Jesosy mantseny Petera amin'ny filazantsarany liko toko fadimy manao hoe rehefa nanjony Petera de tsy nahazo azany rano mihitsy Petera nandritra ny alina ray manontolo de ho Jesosy manao hoe mirosoa amin'ny lalindalina kokoa raha ny marina pasteur Ertina de zao azony Jesosy atao naniraka ny trondro ho eny amory ny rano vitan'izany hoe ry trondro mivoanareo fa Petera reraka be nandritra ny alina ray manontolo fa tsy nibaikony ny trondro fa i Petera no nasainy nandroso lalina misy hevitra ara-panahy be zany hoe azon'Andriamanitra atao anie no mitahanao na hipetraka fotsiny ohatry zao anao de hiteny izy manao hoe ry vola 20 000 ariary be dehibe tonga avy eo amin'ny olona io vitan'Andriamanitra zany fa tsy zany ny an'ny tompo ny formule ara-panahy tao anatin'ny baiboly de itsika no mila mandroso de manaraka an'izay reo fitahian'Andriamanitra pasteur manaraka an'izay ary rehefa nandroso Petera de voalaza amin'ny baiboly fa tsy Petera rery avy eo no nakan'le trondro fa niantso ny rahalahy rehetra izy hoe avia pio fa be dehibe ty hitanao zany fa le fandroson'ny Petera atrambo Jauna sy ry Jakoba sy ry Bartomeo sy ny namany rehetrarehetra notahina avokoa no ny toe-panahy sy ny toe-po zay nananany Petera tamin'izany fotoana zany rehefa nanaiky mitenin'ny Jesosy Kristy tompo hoe marsoa amin'ny lalina ka zay le izy pasteur zava-dehibe mihitsy ny ampianarantsika amin'ny rahalahy zay satria misy olona ny ery pasteur tena diso mirotoroto loatsy ary satria izy mirotoroto satria zay no heveriny hoe zay ny atafavoaka azy amin'ny fiainana diso mampiasa vola loatra izy satria zay no heveriny fa mahatafavoaka azy amin'ny fiainana fa misy pasteur lalana iray ary zay ho any no ampianarantsika mandritry ny ty ray volany ty volana septambra ray manontolo ty pasteur le hoe raiso ny hery atanjao ny vavaka ary andao andeha aingana de andeha ho lavitra inona moa le zavatra tena kinendritsika ao ambadiky zany rehetrarehetra pasteur le olona mila mandray hery ara-panahy ka izay tsy voavahanao tamin'ny tanjakao sy ny herinao sy ny fahalalanao olona ao amin'ny toeram-piasana ny anao mety ahilikiliky ny olona ao anatin'ny toeram-piasana mety tsy tiany lehibe anao mihitsy aza atao makararary ny fonao zany aza atao makararary ny heritreritrao zany izay tsy tianao ao avy anao izy tsy ho tianao ao fa ianao no mitomboa ara-panahy fa Andriamanitra no hibatanao eo amin'ny toerana misy anao de hovarina fotsiny reo hoe ary tao misandratra tamin'ny fomba hoana tamin'ny fomba taisy azonao zany aza amin'ny raharaha misy olona marary fo am'le hoe le miara-mivarotra ao de olona eto anilany manao ody ratsy manao ody gasy mamafimafy zavatra de mamafimafy andreo de mandeha be ny tsenan'le olona ny azy tsy mandeha ny tsena azonao nefa izy mivavaka izy manompo ny tompo ny azy tsy mandeha ny tsena le mpanompo sampy mandeha ny tsena aza varina am'izany raha lasena bavy tsisy antony ampitomany anao an'izany hoe Andriamanitra mba miangatra ianao
mba miangatry anao jere le mpanompo sapo mandeha ny tsenany mamafimafy hitakinay mihitsy reo mamafimafy zavatra itsaky maraina nefa to tena mandeha maninona manompo anao nefa nenay ty to tsy mandeha aza malahelo am'izany fa ianao no mikara miara-panahnao no iakaro fa tsy tokony hitomany am'izany ianao tsy tokony alahelo am'izany ianao fa rehefa miakatra ianao miovy hitatara io pasteur miovy hitatara io mitsombadiko hitatara io aza malahelo am'le hoe misy karazana olona mako am'izao fotoana zao tsy tiany rafozany mihitsy izy amin'izy le vonato rehetrarehetra misy vonato anaky 5 misy vonato anaky 9 fa izy tsy tiany rafozany mihitsy satria mivavaka de malahelo hoe Andriamanitra tsy mba tiany rafozako ae za mako le mivavaka be tompo za le manompo anao ae de tsy tiany rafozako ae ahilikelikely zareo ae tsy mba jereny ae tsy mba tsy ny ranomasonao no mavahany olana io avy alao ny rafozanao tsy ho tianao any avy alao ny ray aman-drenynao tsy ho tianao ihany fa miara-panahnao no ampiakaro aingana diaingana andoha hiakatra aingana diaingana fa ho hitanao fa Andriamanitra metraka anao eo amin'ny toerana misy anao ka tsy anao tsony ny andadilady eo amin'ny rafozanao hitady anao zay miady aminao zany soratra hitady anao zay miady aminao zay zovolazava ka tsy anao tsony ny lelaka ny faladiany tsy anao tsony ny tomany eo anatreny mamela tena inona reny tsy hitiavanareo a tsy mila mandadilady eo aminy ianao fa ireo no andadilady tsy ho ela eo anoloanao satria nahoana manomboka arakaraky ny akaran'le ara-panahanao le hery ao anatinao de manomboka misy zavatra ho tonga eo alohanao io misy zavatra ho tonga eo alohan'le olona pasteur mahatonga ny fiainan'retolo reto tsy miova ngia pasteur atovy de zao hoe lay hery ara-panahany tamin'ny efa taona ihany le fomba fivavaka ny tamin'ny efa taona ihany mbola io fomba fivavaka ny androany io ilay fomba fivavany tamin'ny 5 taona lasa ihany tsy mety mandroso mihitsy zany i fomba fivavany am'izao fotoana izao ary ny tena dangereux be ary tsy mampalahelo amin'izy miamiena aza ny heriny miamiena satria efa mafy loatra le ady mafy loatra le trosan'olona le aretiny tsy misy le vady lasa nandositra le rafozany tsy tia azy izy rery miatsika ady eto de miamiena ary le heriny de miareriky ka inona moa ny olana iva eo pasteur inona moa ny vahaolana tena inao mihery ara-panahanao ary miareraka occasion ndraty olona ireto ary opportunité ho azy pasteur ity fotoana isaky ny asabotsy izy zay mandritsy ny ray volany ty tena fanararotanao anao ity ampiakarana ny ara-panahanao ampiakarana ny dimension refy ara-panahanao ity fotoana ity ampiakarana anao Jacob pasteur ny secret any Jacob tsy niady lova tamin'ny esaoralany izy tsy niady trano tsy niady tany zavatra nangatahany any hery ara-panahy tao amin'ny dadany tsodrany rehefa azo ny diozy izy ampiazay atsy problème nalasanao daholy aza ny tany rehetra fa reo azoko sotonony reo arina kely eo izy fa tany Jacob tsara ange zany reo tsy maintsy azoko ny anjarako rehefa atao anatiko ny hery de hitanao fa niafarany Jacob lasa natanjaka be lavitra tsy nanana izy na de ariary ary zany ainga fa verina tany niona izy rolata teoriny fa lasa natanjaka izy lasa natanjaka nahara-bola nahara-pitaovana nahara isan'andevo na amin'ny orinasa zay nananany na nytokantrano zay nananany natanjaka izy ny antony nampatanjaka azy pasteur de arak'ilay resakytsika tany am-piandohana teo hoe tsy am'le maha Jacob azy hoe beato dobe Jacob na may momba ny fitantanany Jacob tsy de zay loatra fa no lay fitahin'Andriamanitra tao anatin'ny Jacob azo ny tamin'ny alalany lay tsodrano ino no nanovany Jacob iny ary jerenao tsara ny raha mandikitsika misy tenin'ny Jacob anankiray zay de zao ny teniny manao hoe rehefa niona tamin'ilay anjeliny Jehovah izy de tsy avelako ianao Jehovah ao raha tsy tahinao aho izy ny hevitry ny teny iny de hoe Jacob efa tena niova io Jacob amin'ny resaka ao io zany hoe nylona tanteraka tao anatina tontolona vavaka mihitsy izy zany tao anatina tontolona fifandraisana tamin'Andriamanitra de mahalala tsara mihitsy izy manao hoe ny fifandraisako amin'ity Andriamanitra ty no anababoko an'ireo fitahin'ireo ka tsy avelako mihitsy izy raha tsy mita ny olona afaka miteny an'izany teny zany tsy ny olona rehetra hoe tsy avelako ianao Andriamanitra raha tsy tahinao a fa ny olona efa voova tanteraka mihitsy ary nanomboka teo de mbola vao mainka anao amafisin'Andriamanitra
ny teny fikasana sy ny teny famarinana tamin'ny Jakoba tamin'ny Abrahama manao hoe aminao ny tahiny ny firenena rehetra ambonin'ny tany vao maika nitsofon'Andriamanitra rano azy izy miteraha be dehibe mameno ny tany ho tahina ny taranaka ao ho fitahina tokoa ianao sy ny sisa vokatr'ilay sery ara-panahy tao anatin'ny tao ary na ny olona avy any velany betsaka ny olona avy any velany tsy tia azy na ny rahalahany atao hoe Esau na ankala azy fa le tsodrany tao anatin'ny Jakoba na tonga ny Esau tsy afaka nanamalifaty na dia nanana toe-tsaina malifaty azy dia ny foanan'Andriamanitra ny hevitra tao anatin'ny Esau fa tsy maintsy ny fampiraraha tamin'ny Jakoba izy vokatr'ilay fahasoavan'Andriamanitra sy ilay fitahin'Andriamanitra tao anatin'ny Jakoba izany hoe ny olona anankiray zany pasteur Ertina ny olona tahin'Andriamanitra ny olona tena ny ova marina ka manana ny fanan'Andriamanitra ao anatiny ny olona manana le fitahin'Andriamanitra ao anatiny dia araka ny teninao teo manao hoe na dia ny fahavalony aza dia mihavana aminy ireo fianakaviana mety hoe mankahalanao manao tsinotsinonanao mety misy fianakaviana nga manteny taminao hoe tsy miditra pasandrazana tsony ianao satria mivavaka tsy mahazo anjara lova ianao satria mivavaka miendrika indray ny olona manao zavatra ratsy ianao satria mivavaka lazainy la mpamosavy ary ianao lazainy mpamosavy ho avy ny fotoana tompoko rehefa mitombo ianao ny feohatra zany raha olona tsy mandinika dia mampitomany zany mampiferotrainy zany mampandiny teny zany hoe zavy mba mivavaka nefa zany ny zavatra mahazo fa rehefa mahalala ianao hoe zany zavatra zany dia karazana krika anankiray vao maika mampiakatra anao karazana zezika anankiray ny zezika mantsy ry havana ny zezika tsy zezika manitra zany na hoe vidiny eny amin'ny pharmacie fa ny karazana zezika dia reny fakofako reny natao hoe zezika ka ireo feo rehetrarehetra mandendeny rehetrarehetra eny dia karazana zezika anankiray manototra anao hiakaran'ny ara-pananao ambonimbony kokoa dia ho hitanao fa ny voankazo anankiray rehefa tsara ny zezika tao aminy ohatra n'ireny mpamboly voasary eny ambojafo sy ny manaraka sy ny manodidiny reny dia lazaiko aminao mamokatra voasary be mihitsy dia ohatra n'izay tsika izany hoe reny le ady miseho atsiaro fanenjehana taon'ny olona sy ny zavatra maro samihafa rehetrarehetra reny atao vao maika mampandroso atsika ireny atao very anankiray manainga atsika ioatra n'io sakana mahazo anao io fa ho hitanao ny voka ny ray androany fa marina ny tenin'Andriamanitra zay toriana sy ambara eto pasteur mialohan'ny amara-paranatsika amin'ny rahalahy ny tenin'Andriamanitra pasteur dia zao tsy mampanina zay fijerin'ny olona anao tsy mampanina koa zay filazan'ny olona momba anao fa ianao mila miakatra ianao tena tsy maintsy miakatra ianao raha lahy raha dia mbola tafavoaka tsy maintsy mitombo ianao raha mbola tia andeha lavitra tsy maintsy mitombo ary io foana moa resantsika amin'ny rahalahy pasteur atovy hoe na dia pasteur ary ianao mijery an'ity fandarana ity na mpitandrina fiangonana raha mbola tianao ny ahitany fiangonanao androso ka tsy ho dépassen'ny hafa dia ianao aloha no mitombo dia miakara ianao ny miakara ary manampy anao mihitsy izay amin'ity fotoana amin'ny asabotsy ho avy zao ty ry mpitandrina malala isany manana fiangonanao anao rehefa lahady dia any ianao rehefa tonga ny alahady fa ho hitanao ny fiovan'ny fiangonany reto olo reto pasteur manomboangy ianao ry mpitandrina malala ry rahalahy malala mpiara miasa amin'i Jesosy manomboa ianao manatrika an'ity fotoana ity tsy mampaninona namody manao solomaso mainty kely ary ianao mba anakonakomanany tare satria ndraindray mety menatra ianao hoe sao dia mifankahita ampininao ato na mifankahita ampiravavaka manao madinisy kely raha misy rebanina kely karaha misy mahita moa dia mba miteny hoe araky reny teny ry pasteur reny dia mba manovo hery fa mikarany ianao rahalahy tena mikarany ianao hoe aza mijanona amin'io dimension misy anao ianao fa miakara ianao fa ho hitanao mifandroso fiangonanao ho hitanao mifandroso fiangonanao hitanao zavatra satria misy zavatra ny fampianaranao moa zany pasteur tena fampianarana tena pratika mihitsy ny zavatra mampianarantsika amin'ny rahalahy ahatonga ny finoan'le olona hiakatra ahatonga ny ara-panahin'le olona hiakatra ahatonga ny any anatin'ny sain'le olona hiakatra hatrany amin'ny cerveauany moraliny ny ara-panahy ny finoany hiakatra daholo azonao zany rehetrarehetra fa matotra daholo ahatonga ny toe-batanao ho lasa matanjaka hiatrika ny lalak'izorana fa tsy maintsy maka reprise vaovao ianao maka reprise dia tonga dia bah misaute
azao pastera tsy ianao tsy mahazo mitanondrika avarina mitomany zany oa ao anatin'ny oadiny fa fano ranomaso ajanony io ranabavy a hoe ampijality ny vadiko a e mitomany e efa milelam-paladi vadinao ena sanandro mandadilady mijanona modada ajanony am'izay fitsangajangany ajanony zao inona ny raharaha iny anao am'zany impiry anao nefa ntena zany ary impiry anao nefa mivitahany izy hoe fimpiry ny fitany alao ary fa iova e ajany ka ny raha je ivehivavy iny iny koa ve napikorotana atsika eto hoe ajany impiry anao nefa mivitahany tao anatin'ny firy taona fa vita ny resaka herinandro io ihany ny message fa ao tapitra ny resaka raha ivolana iny izy tazanao ery ambodiny sotra ry miaraka amina vehivavy anaty chambre tapitra ny resaka mody mandady alady impiry izy nefa nyteny anao fa iova ka tsy fotoana andadizanao amin'ntsony zao tsy fotoana ilelafanao fanadiantsony zao fa fotoana ampiasanao ny fahefana sy ny hery zao tsy hoe miangavy azy ianao mba iova tsy miangavy azy mba iova fa ianao mihitsy no mila miova de mandray hery de manatanjaka ny vavaka de ho hitanao fa rehefa miova ianao de iova ho azy ko izy ka am'ty resaky indre mandeha ty nge pastera tena zay teninao zay mihitsy tsy le vadinao ny endrasantsika iova tsy ny zanako maditra ny endrasana iova tsy nypatronao masika be io ny endrasana iova tsy ny problemanao ny endrasana iova fa ianao ny miova miakatra de mandinganao azanao dinganao io fa voadinganao io voadinganao io marina ny voalaza baiboly hoe elatra ny karana akany any voromahery zany hoe am'ty indray mandeha ty zavakafa mihitsy ny lalanao ny olona manko fitenin'ny olona pastera le hoe mahita lalana ambanin'ny tany fa ny anao tsy lalana ambanin'ny tany fa lalana eny ambonin'ny tany abakabaka elatra ny karana takiny any voromahery mena elatra izy mandeha mafy mandeha lasa lavitra tsy lalana ambanin'ny tany ny resahan'ny baiboly eto fa lalana eny amin'ny abakabaka lalana avy any an-danitra afahanao mandingana ary mandeha lavitra ataoko mazavatsara zay pasteur to fa de to mitantsika hoe vavaka mihitsy kisotra to de ekeo atao tokantrano ao tenao ray vavaka enao zao manasanao a manekena fa ianao tsy mijanona ntsony eto sa de defa mampatanjaka fonao lazao fa ianao tsy olona mampalahery-tsony mila miteny ianao anyhoany manao confession de foi lazao fa ianao tsy olona mampalahery-tsony ianao tsy mijaly lazao fa ianao mpanan-karena lazao fa ianao matanjaka lazao fa ianao mpandresy lazao mivavanao zany raha afaka miteny mafy anao de lazao fa mivadinao tsy maintsy miverina lazao fa mivadinao tsy maintsy endry lazao fa mizanakao tsy maintsy miverina ary tsy maintsy endry lazao fa ny arenanao tsy maintsy miverina reo arenanao solokin'olona nangalarin'ny olona na odikodyny olona reo volanao nalain'ny olona zay nalain'ny olona tamin'ny tsirary lazao fa tsy maintsy miverina reo anoany amin'ny fahefana zao sady anao de fa mampiaraka mampiasa fahefana satria maika itana itsy tena maika tena itana ena ary tena fanajaeto famarofa eto de izavana tena tsokozy izavana tapotapoka mihitsy mitany olona izavana tapotapoka tsy apozy ny fianakaviana etranga aketo izavana tapotapoka iseho amin'ny fiainanitokantrano izavana tena tsy eritreretina hitranga amin'ny olona io manomboka eto fa am'izao vavaka izao am'izao vavaka izao reo fahavalona ireo nanapodika azy ireo adversaireny ireo olona mpanenjika azy de ahita fiovana tsy apozy fiovana aingana be ny fiovana ny toedrava misy sy ny toedrava amin'ny fiainan'ity vehivavy ty izy fiovana ny fomba tsy takatray saina fanovana ny fomba tsy takatray saina itranga mivavaka mitsodrareo zao ihany fa itsivadika ary tena itsivadika io re zay tena minao zany teninao zany ary volona tena hitady anao senao volona ray e itsivadika misaotra mila tokoana amin'ny anara jesosy miaozao misaotra amen tiany toko zay no azotototra aloha zany a tamin'ity andro anty amin'ny sabotsy hoaro zao raiso ery atao andeha aingana de atao andeha lavitra zay no hevitsika ny toerana anatanterahana azy moa lay fitombavaka lehibe dia etsy amin'ny grande salle ny montvotier rehefa
janary ao ambonyrihana sy ao amadrena ary hoantsika ihany koa zany a tia mafantatsy mitanotretra tia dia eo foibe ny tranobiobana vaoloko ao amin'ny samafa eo ambany atsimo ampita mijina matanjobato lava any asabotsy namena azy ianao lava kitosy lava ny nala mahitsika teo hoany tanjobato dia azonao atao zany zany hoe tovy fotoana ao anatin'ireo ary raisanao hery araka zany fanambarana zany antsika teto zany a dia mahery lavitra mihotrano zany zavatraka amin'ny asabotso ao zany pasteur tsy ndraiky tsara ny tanjobato pasteur eo amin'ny samafa ao tanjobato afaka tetezana rehefa afaka tetezana misy amin'ny fivarotana satsy station service de ao ambany raha ohatra mandeha bus olona dia misy are ambany atsiny dia eo amin'ny miala dia mandeha bus kely le misaotra miala misy groupe d'accueil eo misy groupe d'accueil eo a misy jirama eo dia ampita jirama eo misy toerana avabeliny hitanto hitanao io bavana dia avo sabotsy amin'ny sivora maraina daholo fotoana io a izay tsy amerahantsika pasteur amty ndrena ndraiky tena tsy mibazibazy mihitsy tsika mety mbola tsy mandraha manao ty fivavahana indonodety pasteur fa tena manandraha hotsapaitsika ao anatin'ilay volana hatramin'ny septambra hotsapaitsika zany hoe tsy miovo zany hitatsika zany hoe fivavahana tsy manovo zany hoe tena tsy manova marina ve andriamanitra tena tsy mihetsika marina ve andriamanitra tena tsy mahavita zavatra marina ve andriamanitra hitatsika zany fa ho hitanao koa nefa zany andriamanitra lehibe tena anao zany fa rehefa miova ianao miova zavatra zay misy pasteur atao fidinary ke mandrapena mandrapitafa entoka dia samy hitain'andriamanitra atao toka I am yours and you are mine. 'Cause I am yours and you are mine. You are mine.